Niaina tao anatin'ny haizina ny mponina tao amin'ny tanànan'i Mamba tao anatin'ny 23 taona izay dia hahazo herinaratra ireo mponina ao amin'izany tanàna izany. Vokatry ny fiaraha-miasa ny teo amin'ny ivon'ny tsy miankina fanjakana sy ny miankina fanjakana no nahafahana hahazo izany herinaratra izany. Hahazo herinaratra ny tanànan'i Imamba, iray amin'ireo faritra 10 ao anatin'ny fokontany Soavimasoandro, boriborintany fahadimy, kaominina Antananarivo Renivohitra. Izao moa ny tontosa dia noho ny fiaraha-miasa teo amin'ny miankina sy ny tsy miankina na ny partenariat 3P. Namafisin'ny Solombavambahoakan'i Madagasikara, Naivo Raholdina, fa tafiditra ao anatin'ny fampanantenana nataony nandritra ny fampielezan-kevitra ny hanampy ireo mponina ity hahazo famatsiana herinaratra. Tsy niasa irery anefa izy tamin'izany fa nisy ny fifanampiana tamin'ny ambaratonga isan-tsokajiny sy ny malala-tanana ary ny orinasa iray. Sarotra iny lalana iny satria raha tsy diso aho mbola misy iray kilometatra vao tonga aty Président. 800 mètres. 800 mètres eo vao tonga aty iny ratsy iny. Iarahantsika malala fa eto eto Antananarivo renivohitra nandritry ny taona maro zany dia mbola misy tanàna tsisy jiro. Dia eto zany zay dia tonga eto maha-solombavambahoaka anay. Dia tonga eto izay voalohany indrindra. Raha antsika mahalala fa mbola misy le delestazy dia mba hanatitra labozia kely sy afokasoka ho an'izay sahirana amin'ny eto amin'ity fokontanin'i Soavimasoandro aty amin'ny faritr'i Mamba ity. Faharoa, amam-polo taona amin'ny maro tsisy jiro teto dia isaorana an'Andriamanitra, isaorana ny orinasa tsy miankina niara-niombon'antoka, isaorana ny fokontany, isaorana ny amin'ny boriborintany. Isaorana ireo tapaka sy namana rehetra rehetra zany fa 511 ariary fa manomboka amin'ny herinandro dia efa manomboka ny asa dia efa hisy jiro amin'izay zany ny Mamba Soavimasoandro amin'izao. 23 taona no niaina tao anatin'ny haizina ny tanànan'i Imamba. Maro ireo mpanao politika no efa nanao fampanantenana tao anatin'izany fotoana izany saingy tsy nahatanteraka izany, hoy ny sefom-pokontany ka nitondrany fanakianana manokana. Le olona mitana ny teniny, mitana ny teny nomeny, zany hoe tena izay zany azo lazaina hoe tena hoe lehilahy, fa tsy ny hoe ny miteniteny fotsiny hoe ampanantenanao ty nefa ny tsy tanteraka. Za eto de misaotra anao lehibe fa de tsy hitako zay zavatra tsy tanteraka zany, zay zavatra noteneninao an, nataonao ny bassin tanteraka, ty nataonao ny resaka hoe jiro tsy maintsy tafiditra, jiro io mamba io tanteraka zay hoe atolotra anao androany, hitantsika hoe transformateur hoe nanao ny fanelanelanana rehetrarehetra anao am'zay zavatra rehetrarehetra tena ohatrany hoe sarotra, fa dia tsy manana teny ambara firy aho, de hoy izy aho hoe mba enga anie mba hitovy aminao daholo le mpanao politika rehefa misy zavatra ampanantenana vahoaka satria miandrandra zany anie vahoaka e. Atomboka amin'ny herinandro ambony ireo fanazavana ny fanadihadiana ara-teknika rehetra sy ny fanatanterahana ny asa entina manatanteraka ny fampidirana jiro aty an-toerana. Anjaran'ny isan-tokantrano kosa no manao fangatahana amin'ny hampidirana jiro any amin'izy ireo avy eo.